Itsamo devoly, itsamo devoly, omeo totondry, omeo totondry, dakao devoly, dakao devoly, ampio totondry, ampio totondry, frappe frappe. Miala, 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 miala devoly, miala, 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 miala devoly, miala, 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 manana fa tsy ilaiko intsony, miala, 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 manana fa tsy ilaiko intsony, eski, eski, eskiveo, eski, eskiveo, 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 eskiveo. Manonona ny salama sy shalom amintsika rehetra. Mahazo mandry vono vato amin'izay nareo fa tsisy intsony ny devoly. Averiko tsara hoe mahazo mandry ivohon'ny vato amin'izay en sécurité tsara ianareo valalabemandry, tsisy intsony ny devoly. Tsika Malagasy dia manana mpidera, champion du monde, atahoran'ny devoly. Manana mpidera tena feno fanahy masina sy tena zanak'Andriamanitra, eo an-tanan-kavanan'Andriamanitra Ray Tsitoha ny mpiderantsika. Asian'ny tontondro ny devoly. Ampian'ny totondry, miala hozy ny devoly, hitsahan'ny devoly, esquiver-n'ny devoly, izany mpidera antsika izany. Mafy be mihitsy ny mpidera antsika, tena mafy be ary tsisy maharesy ireo tsy resin'ny devoly ireo, tsy resin'i Belzaboba, tsy resin'ny dragona. Ze devoly entinareo eo an, Asiany tontondro zay devoly entinareo eo a! Esquiveny zay devoly entinareo eo, hitsahany devoly. Tena mahazo mandry ivohon'ny vato a! Isika vahoaka malagasy. Amin'ity mandat ny président dimy taona manaraka ity zany a, tena miala ny devoly. Miala ny devolin'ny bois de rose a, miala ny devolin'ny halatra voamaso a, miala ny devolin'ny Mpangalatra dola-paty an, miala ny devolin'ny tsy haiko, fanolanana, ny castration an, miala ny devolin'ny kolikoly an, ny corruption an, miala ny devoly isan-karazany, miala ny devoly, asio ny totondry, omeo ny totondry, ampio ny totondry. Sambatra hoa isika manana an'ireo mpidera ireo, tena sambatra, sambatra ny firenena malagasy an. manana manana mpidera champion du monde amin'ny fanalana devoly. Mahafinaritra e, tena mahafinaritra, tena mahafinaritra. Tsika ihany no manana an'izany, tsika malagasy ihany no manana an'izany. Ary eran'izao tontolo izao aho tsy manana an'ireny mpidera ireny fa isika malagasy ihany no tena manana an'ireny mpidera mpamely tontondro devoly sy mpandaka devoly sy mpiesquiver devoly ireny. Tena mahafinaritra. Tsy ilaina intsony ny toriteny, tsy ilaina intsony ny pejy diloilo fanosorana, mitondra édification ary diso aho hatramin'izay, mitondra restauration, manitsy, mananatra, tsy ilaina intsony izany fa ireny mpidera ireny no tena ilaina, ireny. Dia manao challenge izy. Mahazo j'aime be da be mihitsy izy an, be followers be mihitsy izy an, de ny olona rehetra mi-commenter an'le clip-ny an tena hoe tena mandokandoka tena tena ao tsara mihitsy, miala ny devoly. Mahafinaritra e, tohizo fa tsara, tohizo fa tsara ry zareo a, tohizo fa tsara. Tsy misy devoly intsony Madagasikara. Zay ny azoko ambara fa tena mandroso be mihitsy ny filazantsara eto Madagasikara. Zay fa tahin'Andriamanitra daholo e, tahin'i Jesosy daholo.